Ny fanambara aloha aloha ataoko eto seky mahakasika ananay ry zay. Misy zanaka any Toliara ty ao Zanadriaky efa tsy mirahalahy. Miangavy re tompoko an'ireo mpitondra fanjakana. Maromaro avao resaky toa zay fa ampeako maha président ny fikambana ahiko amoahako an'izay resaky zay satria anako reo olo reo ary voafehiko fa olo tsy mpangalatsy no tsy mpirehareha mpanao rehareha raty fa nitaky ny zony no nanamborana azy nandefasany sesitany lavitsy ka mangataka anareo mpitondra fanjakana lay laha ohatsy ka mba tianareo hilamy lay tanàtsika toy aboahonareo ampatsorana lay ampo madio Milokoloko zahay nareo mpitondra fanjakana fa zahay tsy hamana basy fa ny basinay zany hanao hetsim-bahoaky ny basinay hampivoha ny Toliara hitaky ny ananay ireny ary zahay koa andeha hatomboka andeha Fianarantsoa laha ohatsy ka tianareo fanjakana zay ary raha zay tsy mety fa raha ho raty aboahonareo lay ananay ireny fa maharary ny fonay ananay reo iao zao misy marary Tsy hainay kanefa na zahay etoa malokoloko azy, mampihamy azy, kanefa fiarovagny zo ny fitakoana fiarovany ty ainy zao ro nanamborana azy. Ka ho anareo mpitondra fanjakana lahy mba apetrahonareo ny fahendrenanareo maha olo voakadra anareo, maha maha boninahitsy anareo, ary zahay koa ro nifidy nanagny ny safidinay matoa nareo laninay eo. Fa zahay tsotsa, zahay zana-driaky tsy olo miola fa mpiolavy. Zao ty raha takenareo hoe milaza hoe Toliara tsisy asa. Toliara anie maro asa. Asa anie riaky roy. Nareo milaza hoe mijaly teto. Zana-driaka aloha tsy mijaly hatreto. Lambo tsy ritsy riaky io. Fa azy mijaly misolelaka any reo ro omeo areo asa. Zao ty asa omeo areo azy lafa rozy tsy mahita asa. Velomo areo Somatex io. Hiasan-drozy sady boroasa reo. Velomo areo toly. Hiasan-drozy. Velomo areo Hasima. Asa anie zany. Azo areo tsanjany pitorôly eto. Tsisy manaka anareo. Eto misy harena volamena azonareo alà. Tsy sakananay. Eto zao misy gaz io ao Mahaboboka ao. Ino manino tsy alà io. Amizay la avy mandeha ny gaz, tsy misy hazo tapaka io na raiky. Sa fe leony miketrika am gaz aby aby. Mitiry soa le zanakazo tsika. Nareo milaza hoe. A Toliara anie mosare fa zahay vintsy avao ziky farany. Ty maha mosare anay tsy okan ty minjay kanjo. E nangalana raha iaby iaby. Zay anovanay fanambarana eto androany ny vahoakan'i Toliara tokony mba miavia maro hiara hifanotso, hiara hamindra, hiara hitako, hiara hilanja any tanindrazatsika ty. Fa ho avy zao ty lundi de Paka am semaine ambony azondreo moa io hanao aia tsika. Madio rano fa tsy azo andehana. Mangily tsy azo andehana, ndaboy farany. Azon-drozy io, rava tsika zay. Bye bye tsika mampamangy. Mitsangana tsika hiara hitsangana io, ampiaonareo zahay fa zahay vonona lalandava hiaro ny taninjaza tsika ary tsy hanenka an'io. Inareo toko betany taloha fa tsy nilany teo fa tsy nilany vato. Eh. Inareo manao izao hoe, Misy tanànareo ty Anjiakandaboa ao. Aia ty ahaianareo Anjiakandaboa ao zao? Tanà ty Vezo ty ao, tanà ty Masikoro ty Abenetrana. Tsy misy raha hainareo. Fa inareo, laha miabazy Toliara, drala ray ale, drala roe ale, mihinàna, fa ka manao safavila, fa laha inareo olon-kendry, ndao tsika hifanotrona hamonjy lokotika vezo reo, hamonjy lokotika masikoro reo, hivorivory hiaraka amina tolona amiareo safe akanga maro tsy vakin'amboa. Laha base Toliara zao soa, andesonareo amitsika antimo ane, baka tampolo ane ziska salary, eh, ataonareo ane polo.